hitanao Solidis Garantie en tout cas akoatra ny fanoana anay amin'ny dossier ilaina dia izy koa nanome antoka fanampiny amin'ny findramam-bola tiako natao. Des produits de qualité et original à prix hyper compétitif. Baolai, toujours meilleur. Solidis Garantie et Baolai vous présente Viva Événement. Afaka folo andro raha ela indrindra no ivoaka ny anaran'izay ho Prime Ministre ho ny Flo Hery Rajaonarimampianina androany izy no nigadina teny Ivato. Tsy manohana ny Jules Etienne ny solom-bava-bahoaka Mapara. Zazakely mainy rano mangotraka tetsy Manjakaray saika niara-ny fitsaram-bahoaka ilay reniny. Any Mahajanga mitolona ny mpiasan'ny commune tsy nanaiky ny didi-pitsarana ny voaka. Alatsinainy ny andro ny vaovao an'ny fanatanjahantena avy eto an-toerana sy avy any ivelany no amaranantsika ny vaovao. Tonga soa ato anatin'izao Viva Événement izao miarabantsika rehetra no sady manasanao anaraka izao fotoana ny fampahalalam-baovao izao hatramin'ny farany melohan'ny hirsotsika amin'ireo vaovao nambara tao anatin'ny lohatendreo dia vaovao makasika ny toetry ny andro noentsika isantarana izao fotoan'izao tsy rivo-doza araka ny noeritreretin'ny maro tamintsika ny orana ny kija sy ny rivotra ny fofofo indrindra teto andrenivohitra ny maraina teo raha ny fanazavan'ny sampana mpamantatra ny toetry ny andro mbola tokony tondra arorana sy akanjo mafanatrana nefa sika ho amin'ny rampitso raha ny vinavina ny toetry ny andro nambaran'izy ireo hatrany olona maro tahaka ireto sendra ny mpano gazetinay ary sy arela ireto mantsy no tsy mahalala intsony tokony ataony noho ny fivaovan'ny toetrandreo arahoara. Akanjo mafana tahaka azy mianaka ireto avokoa ndehetra androany mivoaka ny trano andeha anatitra ny zavikely ny anatra ity raim-pianakaviany ity na dia efa nitsahatra aza ny orana tsy mbola nesoriny akoditra ny zavikely ny akanjo mafana ny fiovan'ny toetrandro efa tsy fantatra intsony no antony. Le toetrandro anie dia niova be tsy fantatra intsony zay fandeha satria andro tokony maina be le izy tsy sinininy nefa zao maloka be natramin'ny maraina ary tonga zao tonga dia mpianatra tonga zao tonga dia efa manao blindage be ohatran'izao aloha ny voaka n'le maraina. Tahaka azy mianaka samy niomana amin'ny mety ho fiavian'ny orana sy ny atsika tampoka ateraky ny fiovaovan'ny maripana avokoa ny rehetra. Tsy dia mahavantana aloha le mitondra elo fa mandeha fotsiny dia mandeha mitondra ohatra mitondra ragla fotsiny zany fiarovana zay ihany. Fa inona ary ny anton'izao toetrandro izao eto amin'ny fobe famantarana ny toetrandro tsy mbola rivo-doza araky ny nahiny maro no tsikaritra andihan-drahona matevina ihany andihan-drahona izay mbola hitondra orana ho an'ny rahampitso. Izany le andihan-drahona ihany no miaraka tamin'ny tosika ny alizay fa ny toetrandro ratsy manko avy amina rivo-doza fa amin'izao aloha mbola tsisy rivo-doza mananontranona mihitsy saika manerana ny nostika izany. Ny alarobia izao araka izany voatombanana isava ny andro eto afovoan-tany sy amin'ny tapany atsinanany nosy iny na izany aza mbola anatin'ny fahavaratsy isika mbola andrasana no mety isin'ny rivo-doza. Raha ny fanazavan'ny sampana mpamantatra ny toetry ny andro hatrany moa dia mbola vinavina ny latsaka atao anatin'ny andro vitsivitsy ny orana tao anatin'ny 3 andro ny latsahany teto andrenivohitra manokana nefa dia efa manomboka marikoriko sahady ny petsapetsa terany indrindra ny amin'ireo fako mivangongo etsero toerana 3 samihafa no tsy dia ny mpano gazetinay atao anatin'ny tsy fanadadiana ity tsy ny fofona sy ny lalitra fotsiny ihany intsony no hitan'izy ireo teny. Mivoakolitra toy izao izy fako mizavovona eto amin'ny petite vitesse ity efa tsy kiriko intsony ny kamaroan'ireo mpivarotra miasa manodidina eto saingy ny tsenan'izy ireo no lasa tsy nandeha na dia tsy mahita olitra mivantana aza ny olona rehetra mandalo eto ny petsapetsa sy ny fofona dia samy mahatonga azy ireo tsy hijanona ela. Tena hita hoe tsy lasa tsy mety mihitsy le tsena satria le olona vao maina le fofona dia mitsoaka. Tsy mandeha lavitra eto isotry mitovy ny olana
mivoakolotra ny fako iny zao mifaritsy ny jordira iny a fa amin'ity rehetrarehetra ity rehefa maharaina vo mitosaka mihitsy masoandro tonga dia molotra daolo mivoaka amin'iny iny am'tisiny anankiray iny molotra daolo mivoaka amin'iny tsy maintsy mandeha anatin'ity petsapetsa misy olitra ity anefa ny olona rehetra mandalo eto amin'ity lalana mainty ny loto ity ihany mantsy ny lalana tokana ho an'ireo mpandeha tongotra orana intelo misesiny zao a dia efa manangona le fofona sahady a ary manangona rano a dia manjary a miangona le maloto rehetrarehetra iny no miparitaka eraky ny tanàna rehetrarehetra zany manomboka ame fofona ny olona mandaletiny dia mitapimbava daholy dia menatra zay hoe zao ve ny tanàna misy amay menatra sady kireko saingy teren'ny fitadiavana hiaritra ny fofona sy ny loto toy izao ny akamaroan'ireo mpivarotra eto ny aretina ny tena iny izy ireo indrindra ireo miaina ao arin'ny fako misy avovona sy ny petsapetsa toy ity ireny mpianakaviana ity fako io zany dia tena miteraka aretina no sady misy fofona tena tsy zaka mihitsy ny ankizy kely tsy mazaka ny olon-dehibe ihany koa tena tsy mazaka an'ilay izy aretin'ny taovam-pisefoana sy ny areti-kibo ireo ny santionan'ny aretina teraky ny fako no resahantsy mpivarotra sy ny panadio toy ity ireny mpianakaviana hitanay tetsy 67 hektara salema vaovao ity ny tena lasibatra ny fivangongon'ny loto sy ny petsapetsa toy izao hatramin'ny kortana ny fandrovana ny fako teto andrenivohitra sy ny fiavin'ny orana miamafy ny asa sahany ny olona toa azy ohatr'izao ny fako dia miparitaka le izy dia sarotsarotra le asa fa rehefa tsisy miparitaka eo dia milamindamina le asanay ny sabotsy lasa teo nisy nakafarany ny ampahany tsy fako ity efa manany ny vangongono indray ny mpivarotra ny masaka eto anoloany izy ireo izay efa saika nikatona mihitsy noho ny olitra ny lalitra sy ny fofona nateraky tsy fako ity ka natonga ny mpanjifa ny enina andreo manalina eo amin'izay vaovao mahakasika ny toetry ny andro izay hatrany any Tomasina miakatra ny rano eny amin'ireo faritra iva vokatry ny orankijy nanomboka ny sabotsy lasa teo petsapetsa ny tanàna na izany azy tsy mbola misy atahorana ny amin'ny fekaran'ny rano ny fiatraikany izay toetrandro ratsy sy ny vokany eny amin'ny andavanandron'ny mpianany mponina izay no entiny rafa ho mpanao gazetiny Viva any Tomasina amintsika amin'ny alalan'ny Anso Darby efatra amin'ny asabotsy lasa teo no mbola mitoetrany ny orana mikitsy eto tafitanàna ny Tomasina hatramin'ny ora iresahana mivantana zao dia mbola ora ndehatrany eto Tomasina izay mbola rana rahona matevana sy ny mpavidrivotra tsy indraindray ary dia orana trany mihenana eto mireny voty dia tsy misaraka amin'izao fotoana izao vokatra eto efa maro ihany ireo fokotany izay sy natana sy akaran-drano toy ny efa hita amin'ny fokotany ambony madinika mangarano andrano madio sy tera elfa na dia eny an-tsena toy ny amin'ny tsenany bazakely ary dia raikitra ny fanaingana jipo ihany fitenenana ao anatin'ity rano be eto Tomasina ity efa misy ihany koa ny lalana izay sy natana zany sy akaran-drano izay toy ny etsy amin'ny gare routière rehefa manano sarotra ny fioambozana amin'izao fotoana izao Isorandrafy mpanao gazetiny Viva any Tomasina hanampita iny vaovao iny ho ajantsika hatreo ny vaovao mahakasika ny toetry ny andro hivadika amin'ireo maresaka politika sika ato anatin'ireto fanadihadiana manaraka ireto tsy ho ela intsony ny fanendrena izay ho prime ministre lehibe ny gouvernement izay no fehezanteny namalin'ny filohan'ny repoblika Hery Rajaonarimampianina ny mpanao gazety raha nametraka taminy izany fanontaniana izany teny Ivato tamin'ny fotoana natongavany avy any États-Unis sy France avy amin'ny vondrona politika izy anarana vaovao ve mbola baraingo avokoa ny amin'ireo fanontaniana ireo andeha aloha hoenotsika ny valiten'ny filoha Hery Rajaonarimampianina eo amin'ny fandraisam-pany mamboaka fetrany aina sy njara Andriantsoa. Dia nilaza hoe anky anaraka izay azo atao fijeriko azy efa ampy angamizay volan'izay ny arahana midinika ny arahana ny fandefitra fiainam-pirenena sy tokony andefitra fiainam-pirenena tokony androso foana ny adevitra raha politika raha mampandroso dia tsy maninona fa raha ohatra kosa hitarika ny firenena emitra dia tsy azo teny zazaraka zany ka tsy ho ela zazaraka zany fa za dia mampisy lanitra ny la fiara-politika rehetra zay io koa fa efa vonony satria efa mieritreritra izy tao anatin'izay fotoana tsy nateo anay zay
nambarany flo ratsonary mampianina moa fa nisy olana ny fifampitiniana amin'ny fanendrena ny prime ministre olana izay iza marina no mametraka azy ny valon'io fantanin'io noho no ezahan'ny mpanao gazetinay novaliana ao anatin'ity fanadihadiana ity. Roa volana latsaka indray androany no nahafloan'ny ratsonary mampianina. Roa volana nanaovana fianianana nanoloana ny vahoaka anaja ny lalam-panorenana ny 15 janoary tetsy Mahamasina. Mianina aho fa hanaja sy tandrona toy ny anak'Andriamaso ny lalam-panorenana. Roa volana ty aoriny tsy mbola manana prime ministre ny fitondrana vaovao tantanina, tsy mbola manana gouvernemanta ary tsy mbola manana politika ankapobeny tena hita ny tanana ny firenena. Androany milaza ny filofa ny adievitra politika manodidina ny fanendrena izay prime ministre nateraky ny fandikana ny 450 amin'ny lalam-panorenana ny tsakana. Teny izay tokoa ve iverenantsika ny tantara. Sanasana mihitsy ny fitsarana manokana misana fifidianana nampiatra marindrano ny lalàna velona. Ny 9 febroary namoaka didy ny fitsarana manokana misana ny fifidianana. Didy namoaka ny vokatry ny fifidianana solombavam-bahoaka. Didy izay nametraka ny mapara ho vondrona politika maro anisa indrindra eto Tsimbazaza. Didy nanokatra adievitra ihany koa anefa indrindra momba ny fampiarana ny 450 amin'ny lalam-panorenana. Ny 17 febroary namoaka fanazavana ny fitsarana avo momba ny lalam-panorenana, fanazavana marakitra ny hevitra tokony andikana io andin-dalàna io, fanazavan-kevitra izay nanomevahana ny mapara. Ny 14 febroary nanolotra ny anaran'ny Haja Resampa ho tendrena prime ministre ny mapara. Andriamatoa Haja André Resampa. Ny ampitsiny io nanolotra ny Jules Etienne koa ny plateforme pour la majorité présidentielle na ny PMP. Teo anatrehan'izay raha toka fanendrena izay ho tompotrano vaovao etsy mahazo arivo no nandrasany maro. Fandravana ny fitsarana avo momba lalam-panorenana no nasetry ny filohan'ny Repoblika vaovao. Ny fanindran-dalana tamin'izay ny tsy fankasitrahan'ny filoha rajanary mampianina sy ny ekipany ny fifidianana ireo boramaritry ny anteny miram-pirenena vaovao izay norombahan'ny mapara ambongadiny. Ankehitriny krizy amina androm-panjakana roa no iainan'ny Madagasikara. Tsy afa-miodina ny anteny miera satria lazain'ny PMP fa tsy ara-dalàna ny fifidianana nataotao. Intsakilany ny gouvernemanta ihany koa tsy mbola tafatsangana. Eo amin'izay maresaka politika izay hatrany tsy mivaky roa ny mapara ny vovonana miara-dia amin'ny Andry Rajoelina. Io no fanambarana izay nataon'ireo solombavam-bahoaka mandrafitra ity vovonana politika ity androany taorian'ny vaovao nivoaka gazety androany ny amin'ny fisinina solombavam-bahoaka sasantsasany manohana ny candidat Jules Etienne ho eo amin'ny toerany prime ministre Nathalie Ramanambe sy Njarany Andriantsony nanangona ny vaovao. Iray tsy mivaky ny mapara izay no afatra nampitainy ireto solombavam-bahoaka avy amin'ny vondrona politika miara-dia amin'ny Andry Rajoelina na ny mapara ireto androany. Ny gazety mpiseho isan'andro sasatsasany nivoaka tamin'ity androany ity izay nilaza ny fisiana solombavam-bahoaka manohana olona hafa ho tendraina prime ministre izany hoe nisitaka tamin'ny mapara. Ity ilay solombavam-bahoaka nitafa tamin'ny mpanao gazety omaly, solombavam-bahoaka voafidy tany Tanambao Manapotsy tamin'ny anaran'ny mapara. Disy ny filazan'ny gazety androany hoy ny fiarovan-tenany. Kasika ny lahatsoratra ny gazety izay nivoaka androany izay ohatra ny nahagaga ny tenanay ihany dia eto zany zahay dia mitsipaka ireny fanambarana gazety izay natao androany ireny satria tsy misy zany député 5 izay taritoka izay miala ao anatin'ny mapara sy manolotra an'Andriamatoa Jules Etienne. Ny faharoa manaraka izany dia ny point de presse izay natao omaly dia nitondrana ny feo avy any amin'ny distrika izay nifidy anay sy nametrika anay satria zahay tsy manao fanambarana amin'ny anaran'ny mapara fa misy ny rafitra reto hitanareo reto
no afaka anatanteraka izany fanamparana zany fa kosa ny anaya dia mihetaheta ny vahoaka avy any amin'ny distrika mitondra ny feon'ny vahoaka avy any amin'ny faritra io raha teo ny tena asanso ny mbavam-bahoaka izany ny votoatiny tafanataony ny fitakina ny fanendrena praiministra ny fanendrena praiministra izay tokony avy amin'ny mabara noho izy ireo maronisy eny amin'ny anty amin'ny raha-pirenena tsy mandany fifampiresahana ao anatin'ny fanajana ny lalàna nefa ny mabara mankahely ny filopirenena izay mitoananay hanaja ny fianianana taony teo anatrehan'Andriamanitra sy ny vahoaka malagasy tamin'ny 2020 ny volana janoary taona 2020 tsy mandà miady hevitra ao anatin'ny firaharahiana sy fanajana ny andininy fa 450 ao analavandrenana mikasika ny fanendrena ny praiministra adevitra momba izay ho praiministra lehiben'ny gouvernemanta atreto amin'ny fomba ofisialy mitazona ny heviny amin'ny fananjanana dimy fa 450 amin'ny lalam-pandrenana sy ny fanazavana efa nentiny HCC momba io andin-dalàna io ny mabara adevitra izay tombanany maro hifarana midiamandro ity araky ny efa nambara tamintsika teo dia nitodo atandrazana androany maraina ny filohan'ny repoblika sy ny delegaciona ny aradita aminy amatsy volantsika ny tahirim-bola iraisam-pirenena toraka izany koa ny banky iraisam-pirenena izay efa manana 300 tapitrisa dolara ho antsika raha ny fanazavany nangina kosa ny filo momba ny antsipirian'ny fiaonany tamin'ny Laurent Fabius ministry ny raharaham-bahiny frantsay mitatra ny vaovao mambaoaka fetrany aina eo amin'ny sariny anjara andriantso ny fiaramanidiny Air Madagascar avy any France tonga io maran'io no nitondra ny filohan'ny République sy ny délégation ny aradita aminy niverina tanindrazana rehefa avy any États-Unis sy France. Tato andalatsara ny seranam-piaramanidiny Bani, délégation mafonja avy amin'ny PMP izay an'ny olona Klafra Valmanana ny Cameroun ankoatran'ny gouvernement sy ireo lehibe ny androm-panjakana no ny andro izay voandalana netiny. Voandalana voalohany ny tany États-Unis. Zavatra nisongadina tamin'ny fiona tamin'ny FMI dia ny fanapahan-kevitra izay noraisiny ny tonga dia matsy vola avy hatrany any Madagascar misy hoe fonds d'intervention rapide izay izay nentin'ny FMI amatsina vola any Madagascar misy amin'izao fotoana izao misy any 300 millions de dollars mahery any zany vola izay azo lazaina hoe efa tonga dia azo ampiasana maika amin'izao fotoana izao misehatry ny banque mondiale no everina. Inona ny tambin'ireo fanampin'ireo takin'ny FMI sy ny banky iraisam-pirenena ary inona ny takaliny ekeny ny filoha malagasy mijanona baraingony amin'ireo na ny tany Frantsa na ny Tetsivato tsy mazava ny valitenin'ny filoha momba izany. Ny voandalana faharoa ny tany Frantsa ny fanafanany ny vondron'ny tany ny teny frantsay ny sazo any Madagascar izay nambarany Abdou Diouf. Ny président Abdou Diouf izay nilaza fa amin'ny heriny zany ny herinandro ity zany dia hoentiny amin'ny filan-kevitry ny OEF zany filan-kevitra maritra ny OEF ny fanalana ny sazo Madagascar ary misy fa ity herinandro ity zany dia ho afaka koa ny sazo Madagascar eo amin'ny OEF tsara manamarika an'izany zavatra izany. Nijerena ihany koa fiaraha-miasa ny OEF sy ny Madagascar dia nilaza izy ary manditoky ny ara-mafisana amin'izany fiaraha-miasa izany. Inona ny votoatin'ny resaka nataon'ny filoha tamin'ny Laurent Fabius, ministra frantsay misahana ny raharaham-bahiny izay nandray azy. Nolalovan'ny filoha fotsiny amin'iny. Ny momba ireo nosy kely manodidina ny Madagascar na ireo îles éparses, tsotra ny valiteniny tsy mbola tena nanomboka ny fifandraisan-dahatra ofisialy. Hoajantsika treo ireny maresaka politika ireny aorian'ireto dogavaritra vitsivitsy ireto dia ho isan'ireo fanadazina ho arahantsika ny mahakasika ilay zazakely may sy ny fitsaram-bahoaka saika nahazony ireny ny fitokonana izay ataon'ireo mpiasan'ny komuna ny Andrenivohitra Mahajanga ny maresaka ara-panatanjahantena ary ny fampiatona ny fikarohana ila fiara manidina Malaysia Airlines izay fantaterina tamintsika tato anatin'ny fotoana ny fampahalalam-baovao hatrany ny momba izay fikarohana zay rehefa aveo ary.
ilanao extra propre manomboka ny 3 febroary zao hatramin'ny 13 avril. Mila lova fa sachet extra propre roa dia azahoanao loka goavany 10 ariary no loka voalohany amin'izany. Fa ao koa ny scooter, ny mobilier de cuisine, TV LED 42 pouces, machine à laver, réfrigérateur sy ireo maro hafa satria 5 be zao no loka extra propre miandry anao. Toy izao ary no atao. Manangona fonosana extra propre 5 grama roa. Ampiarao amin'ny taratasy fotsy misy ny anaranao feno, adresy, laharan'ny karapanondro sy finday ary ataovy anaty valopotso iray. Atero amin'ireo adresy eo amban'ireo na alefaso amin'ny boîte postale 338 Hugo 10 tsara lalàna. Mandraisa anjara ary extra propre tompony fahadiovana. Moquette, Balatom, groupe de soudage, protection, groupe électrogène, conseil, installation et maintenance, SAV, outillage, électroportatif, électricité, tronçonneuse, extincteur. Les plus grandes marques. Sitma, zone industrielle Forello Tanjubat et Ex-Bata à Andravang. Total. Totalement propre. La grande marque asiatique en électronique qui commence à imposer son empreinte à Madagascar. Changon, Vliodor, Jeyo, Baolilai, Hisense. Des produits de qualité et original à prix hyper compétitif. Baolai, toujours meilleur. Extra propre. Yeah, zay nanasako lam'izay. Ka hatramin'ny nampiasako extra propre. Tsy simba tsony ny tanako. Extra propre? Ie, tsy manimba lamba mihitsy. Hainareo ihany ny bandy kely. Extra propre? Tsy mandany volo, manjatra ary monja. Extra propre? Tena mandroatra tsara mihitsy ka. Mamelatra tsara. Extra propre, tompony fahadiovana. Extra propre. tonga tsoa to anatin'izao tapany faharoa amin'ny fotoanan'ny fampahalalam-baovao izao ny vaovao mahakasika ny fanondranana antsokosoko na ny saika fanondranana izany ny arena kibontany no atsika isantarana izao fotoan'izao omaly iterantany indianina roa anotrateaky ny mpitandro ny filaminana amin'ny andraikitra ny sistany nitondra volamena ray faingo 7 kilao volamena izay saika ondrana antsokosoko any Dubai mandalo any Nairobi sy Kenya. Lafa mavao hafa tanteraka kosa trangam-piarahamonina tetsy manjakaray renim-pianakaviana iray no saika niara ny fitsaram-bahoaka anao ampangan'ny fokon'olona ho nandoro anjanany tamin'ny rano mangotraka io renim-pianakaviana io raha ity fanadadiana nataony mambahoaka fetrany an'ity. Fitangoronana, sakorka. Sekrekitra ny fitsaram-bahoaka teto Manjakaray omaly. Ity renim-pianakaviana voapanga fa mpanao herisetra amin'janany ity io saika niara ny fitsaram-bahoaka io. Ity kosa ilay zazakely voalaza fa niara ambony. Simba tanteraka tahaka izao ny vatany. 7 taona izy ary voalaza ny roponina tety fa nodorany ny reniny tamin'ny rano mangotraka. Polisy mihitsy no nitsakoraka nateraka izany no tsy maintsy naka ny reniny zaza io tety Manjakaray. Ilay zaza kosa voatery nentina namonjy ny toeram-pitsaboana avy hatrany.
marena moa fa sarin'olon-tsotra no antsika nanehoana iny fanadihadiana mampalahelo mahakasika ny trangam-piarahamonina niseho teny manjaka raha iny fiara-miasa izay isaoran'ny sampana fampalalam-baovao ny viva ny olon-tsotra izay nandefa azy ary anasana ihany koa atsika rehetra mba hiantso ity laharana miseho eto anoloany eto amin'ny vata fahitalavitra ity dia ny 3402 06 988 ny 3402 06 988 raha toka misy trangam-piarahamonina toy ireny na ihany koa vaovao izay tsara ho fantatra. Hitaniny amin'izay vaovao mahakasika ny tontolony ankizy ansika ato anatin'ity fanadihadiana ity saingy azo kosa ny faritry Tomasina iny fahasembanana amin'ny saina no entintsika ato anatin'ity vaovao ity anatin'ity fanadihadiana ity no hitondran'ny mpanao gazety any an-toerana ity sekoly miavaka sekoly misana manokana ireny zaza manana fahasembanana amin'ny saina ireny arahoara. Amin'ny folora maraina teto amin'ny EPP Lamarina teo am-pianarana famakian-teny ireto ankizy manana olana tsy fampina ara-tsaina no nandalo zahay. Misa valo izy ireo tobiazina amin'ity toerana ity miditra ny fitoro maraina ary miravina amin'ny 12 sasana tsy mianatra kosa ny folakandro. Sarotra hoy izy izay la mpampianatra azy ireo ny mampianatra ankizy manana olana tsy fampina ara-tsaina. Ny antony mahasarotra anazy dia tsy ohatran'ny ankizy zany hoe teninao hoe mipetra dia mipetraka na hoe resty dia mandray fa ianao zany tsy mipetraka fa sarotra mitana zavatra zany ireo zaza ireo dia arakaraka ny toetrany izy no anarahano anazy hoe ahoana ny fomba ampitako zavatra amin'ity zaza ity raisina ohatrany hoe tena kaiky anao be zany izy zay vao afaka anao mampita zavatra tsy laina mitreritrerina dia tsy tokony hiavaka aminy koa zany ianao fa tsy maintsy maka ny toerany zay anao vao afaka fandray aminy dia afaka mampita zavatra aminy. Classe intégrée no iantsona ny fianarana misy an'ireto ankizy ireto. Ny classe intégrée zany agnelagnelan ny préscolaire sy école primaire eo zany ny toerana misy azy. Ao zany tsy mba misy fiakarana classe. Rehefa hita fa misy zany ny fahavitan'ilay zaza na afaka magnaraka ny classe ordinaire izy dia afindra amin'ny école primaire ndray ny mianatra. Ny fihina manokana ireo zanaky ny fianakaviana sahirana tratra ny tsy fampina ara-tsaina no antony nanokafana ity fampianarana ity tamin'ity taom-pianarana 412 ity. Mbola hijanona ny ivelan'ny faritra Antananarivo renivohitra ihany sika ato anatin'ity fanadihadiana manaraka ity ary azo any Mahajanga nanakatona ny varavarany ny mpiasan'ny commune any toerana androany ho fanoherana ny didy fampidirana amponja vonjo maika ny PDS faharoa any toerana izay notanterahana ny zoma lasa teo fampidirana amponja vonjo maika izay vokatry ny fanaparam-pahefana ny fanomezana baiko ny mpiasa andrava ny trano izay voalaza fa ara-dalàna raha ny fanadihadiana nataon'ny Bianco Andre Miery mpanao gazety ny Viva any Mahajanga no mitatra izay vaovao zay. Sora-baventy manenjika ny mpitsara ary mitaky ny fandravana ny birao maleo tena miady amin'ny kolikoly na ny Bianco eto Mahajanga. Io no mbana ny varavarana fidirana eto amin'ny commune Mahajanga renivohitra androany. Antony, ny famohan'ny fitsarana ambaratonga voalohany, didy fampidirana amponja vonjo maika ny lefitra faharoan'ny PDS. Ity farany izay voapanga ho nanao kolikoly tamin'ny famohan'ny didim-pitondrana nandravana trano izay ambara no tsy ara-dalàna saingy nifanohitra tamin'ny fanadihadiana nataon'ny Bianco. Toejavatra izay toeriny ireto mpiasa ireto.
Tany io zany a dia titre borné izy io titre borné io tany io dikan'izay a raha manisy trano anao a amin'ny titre bornén'olona dia esoriny voary teo a io trano tsy nahazo anahalalana io ka zay nahatonga ny président dadia nandefa le camion sy le olona tao anatin'ny inspecteur taminatin'ny fifehezany nandrava an'io tany io rehefa nahazo fakatoavana tamin'ny PDS Zea Sylvain. Ny katso aloha izany ny raharaha eto amin'ny commune Mahajanga androany fitokonana 420 ora raha nitapaka ireo olona ambony eto amin'ny tanàna saingy ho an'ny ireto mpiasa ireto tsy hijanona ny fitokonana raha tsy mivaly ny fitakiny. Mety toy aza na herinandro na andro herinandro ohatra ka tsy mivaly zay zay fitakiana zay satria tsy asiana antony zany ny arrêté municipal lalàna ny arrêté municipal matona petraka eny PDS matona lany mera le olona zany ampiasa zany lalàna zany piatra lalàna. Nijanona ho an'ny mpiasan'ny commune ity fitokonana ity tsy nanova ny andavanandro mponina na izany aza fa sahiranina ho an'ireo nila raharaha maika teto amin'ny commune. Any amin'ny faritry Menabe kosa tafatsangana ny toerana ny antsoina hoe club Knaps Zandriolona entiny indrindra anetana ny ankizy sy ny ray aman-dreny ary ny fiarahamonina ahalala bebe kokoa ny mahakasika ny fiahina ara-tsosialy. Ankoatra izay totosa tao Amahabo ny guichet forain izay toy any Belle-sur-Sirbine sy Malaimbandy fotoana andrasan'ny Knaps an-tanana ny mpampianatra FRAM hambanana an'izy ireo ho avy mamiratra fanadadiana. Tafiditra amin'ireo antsoina hoe zone pilote amin'ny fametrahana ny club Knaps Zandriolona ny faritra Menabe. Mbola vitsy mantsy ny mahalala ny fiahina ara-tsosialy eto Madagasikara ka dia nanapa-kevitra anabe ny ankizy eny mbola kely ny toy ny ampitantanan'ny Knaps mba anapariahana ny atao hoe fiahina ara-tsosialy. Dia ny mbola ankizy ny aty ampianarana dia ampahafantarina azy inona ny dikan'izany atao hoe fiahina ara-tsosialy izany satria zo fototra ho an'ny olona tsirairay avy izany fiahina ara-tsosialy izany ka maro amintsika eto Madagasikara mbola tsy mahafantatra ny atao hoe fiahina ara-tsosialy dia ireo ankizy ireo no ampahafantatra an'izany eny anivon'ny tsirairay avy any eny amin'ny ray aman-dreniny ao anatin'ny sekoly ianarany izany atao hoe fiahina ara-tsosialy izany. Eny anivon'ny EPP no nanomboana nametrahana ny club Knaps Zandriolona hitarina amin'ny université ihany koa izany Atsiatsy. Ho an'ny faritra Menabe manokana dia teto amin'ny EPP Namora no nanomboana ny etsika. Ny fijeren'ny Knaps ny faritra Menabe amin'ity taona ity zao dia ho fanohitra lehibe ho amin'izay resaka fampandrosoana eo amin'ny sehatry ny sosialy zay ary anantenana fa ho lehibe ny vokatra azo satria ahafantatra ny momba azy ny hoaviny sy ny zonona rehetra ny tanora ny vahoaka. Ankoatra ny fananganan'ny club Knaps Zandriolona tao Morondava sy Mahabo dia nitafatafa tamin'ny tranobe ny Tantsa ihany koa ny Knaps tanjona ny hijerena manokana ny fisotrondronon'ny mpamboly sy ny mpiompy ary ny mpanjono. Fa faniriana efa-tsy nila io dia tonga ny fotoanan'izao satria ny olombelona rehetrarehetra tsy maintsy mitsindro izay hafarany. Tonga zay ny fotoana fanadihadiana dia navitrika mihitsy zay handray ny adidinay izay mifananjify aminay ka handohan izay latsakemoka ary tena vonina hanentana nyreo namana izay mitovy asa aminay hidirana amin'izao fiahina ara-tsosialy izao. Fa maro nisy ireo mpampianatra FRAM manoraisina an-tanana nandritra ny guichet forain teto Mahabo nisy ny fizarana karatra Knaps tao ihany koa ireo nanao fangatahana fanampiana toy ny volan-jaza sy ny volan'ny bevoka amin'ny faran'ny volana marsa izao moa vao hifarana ny Knaps mitety vohitra ny guichet forain aty amin'ny faritry Menabe. Ivaty amin'ireo maresaka avy any ivelany sika ao anatin'ireto fanadihadiana manaraka ireto ny mahakasika ilay fiara manidina Malaysia Airlines izay tsy hita popoka nanamarina tamin'ny fomba ofisialy androany ny Prime Ministre Malaisiana fa tena tao amin'ny ranomasimbe indiana no nianjeran'ny ilay fiara manidina ny kompania Malaysia Airlines fanamarinana nomen'ny zanabolana no nahafahana ny lazan'izay taorian'izay namoaka fanambarana ihany koa ny kompania Malaysia Airlines nanamafy tao
amin'ny lalantsara atsimony ranomasimbe indianina no tsy nahitana intsony ity fiaramanidina ity araka izao hitantsika amin'ny sary izao itoerana io no voalaza fa nipoahany ilay fiaramanidina raha ny fanadihadiana nataon'ny mpanao gazety any ivelany dia mety fomba iray entina nehoana ny famaranana ny resabe na ny polemika mahakasika ity fiaramanidina izay efa tsy hitapopoka nandritra ny 2 herinandro ity na dia efa nampiana firenena maro izay efa mahatratratra any amin'ny 520 azy ity fanapakevitra no raisiny fanjakana malezianina ity. Eo amin'izy maresaka avy any ivelan'izay hatrany mbola mitana ny sainy maro amin'izao fotoana izao ny fiparitahan'ilay virus Ebola ao amin'ny tapany atsimon'ny Guinée, fiparitahana izay efa mahatratra ny renivohitra amin'izao fotoana izao. Miisa 3 ireo marary fantatra fa tratran'ny ity aretina ity raha ny tatitra nataon'ny UNICEF taremarika izay mbola tsy ofisialy aloha hatreto satria tsy mbola nohamarininy ny fitondram-panjakana ny toerana. Fantatra nefa fa mahatratra 750 ireo olona efa maty ny virus Ebola raha ny tatitra ofisialy. Eo amin'ny vaovaon'ny fanatanjahantena hamelohan'ny risotsika amin'ny eto toerana dia ho any ivelany vetivety aloha isika. Isan'ireo lalao naliana ny petit baolina kitra omaly ny fihaonan'ny Real de Madrid sy ny FC Barcelone ity farany izay nandresy tamin'ny isa 4-3. Nampiavaka ity lalao ity ny fanomezan'ny mpitsara carton jaune izay miisa 7 fandroahana mpilalao ray ary penalty 4. Mbola nampiseho ny heriny ihany koa ny FC Barcelone izay nisan'ny Lionel Messi izy napiditra baolina 3 nandritra ity klasiko ity izay tafiditra tao anatin'ny fifaninanana liga fanadihadiana eo amin'ny sariny ekipa fantiana. Nanjakazakany Karim Benzema ny tapany voalohany ity lalao nifandronany ekipa Espanyol roa isan'ny goavany ity dia ny Real de Madrid sy ny FC Barcelone omaly alina tao amin'ny 15 Bernabeu. Baolina roa no nampidiry no an'ny Real de Madrid. Tsy naharitra ela nefa ny valim-panafiana avy amin'ny FC Barcelone izay mbola nampiseho ny tanjany. Ny alohan'ny fialan-tsasatra, baolina roa no nampidiry ny Iniesta sy Lionel Messi ho an'ny FC Barcelone. Niavaka ity antsony ny mpanao baolina hoe klasiko ity, vokatry ilay penalty azon'ny Neymar taoriny ny fahadisoana nataon'ny Sergio Ramos taminy. Nirohan'ny mpitsara ialan'ny kanja mihitsy ity mpilalao an'ny Real de Madrid ity no fahadisoana io. I Lionel Messi no nandaka ny penalty ho an'ny ekipany. Teo sahala ny ekipa roa 3-3. Ny vafiady ny mpanazatra ny Real ny safidy ny anolany Karim Benzema. Tsy dia nanova zavatra firy nefa satria taty amin'ny faraparan'ny lalao ity fahadisoana natao tamin'ny Iniesta ity no nanova tanteraka ny lalao. Nahazo penalty ny FC Barcelone ary mbola i Lionel Messi ihany nandaka izany ary nampikobana ny araton'ny Real de Madrid. Ity ny baolina faha 20 nampidiriny tamin'ireo fifandonana rehetra tamin'ny Real de Madrid. Ny Real de Madrid izay sambany vao resy tamin'ireo lalao 13 ny Liga. Ny fiadiana ny ambaran'ny Liga izay vao manomboka ho an'ireo kluba goavana. Mais un classico n'en serait pas un sans son lot de polémique. Mbola hijanona amin'izay vaovaon'ny fanatanjahantena izay ihany sika fa hiverina eto an-tanindrazana kosa 5-20 izy ireo miatrika fampifondronana nasionaly hisafidianana ny 4 farany andrafitra ny ekipa Pirenena. Ekipa iaro ny vonina Pirenena iady ho amin'ny fandraisantsika anjara ho amin'ny fiadiana izay tompon-daka eran-tany. Ny makin'ny Madagasikara no tiana ho resahana eto nanatrika ny ampahany tamin'ny fiomanantenan'izy ireo ny mpanao gazetinay mamboaka fetrany ihany sy njara andriantsoa ato anatiny ity fanadihadiana ity. Azakazaka madinidinika miakatra ny faritra avo fiantsonana farany rovan'ny Manjakamiadana tanjona ny ampitombo ny angovon'ny mpilalao rehetra. Fa anatin'ny préparation karaha vao miprépare ohatr'izao dia ny endurance aloha ny atao voalohany izany hoe ny lavitrezaka fa raha resaka hoe saina koa ny resahana dia hoe ndrovo izany ngamba ny ambony indrindra. Zany hoe izay zany mitady sommet amin'ny Afrika mihitsy amin'ity taona ity dia ny sommet Antananarivo aloha ny anjehana voalohany. Fiomanana amin'ny fiadiana izay ho tompon-daka ny Afrika ho an'ny sokajy A amin'ny baolina lavalava sy amin'ny fifanitsanana hiatrehana ny fiadiana izay ho tompon-daka eran'ny tany. Vonina ny ekipa ny Makiny Madagasikara. Le vovokaina amle satria mahatratra amin'ny adiny 2 mahery eo zao zalany hiazakazaka
dia azahoana an'le fototra zany mba ahafahana miditra amin'ny vovokaina ohatran'ny hoe résistance sy ny rehetrarehetra alohan'ny tena ilalaovana baolina anaty kianja zany fizika zany tena tanjana. Endrika iray amin'ny fiomanana ny azakazaka tahaka izao, ny fiomanana izay mitohy hatrany etsy Andotabenaka ho an'ny lafiny teknika. Ny 20 jona ho avy izao hatramin'ny 9 jolay moa no hiatrehantsika izay fiadinany io tompon-dakany Afrika amin'ny baolina lavalava izay. Lalao izay natao hiady toerana ihany koa mba ahafahana mandray anjara amin'ny fiadiana izay ho tompon-daka eran-tany amin'ny tsy taranja baolina lavalava ity. Fa ny fitin'ny maresaka ara-panatanjahantena kosa izay nisongadina tamin'ny herinandro ambony iny no entin'ny ekipan'ny Top Chrono amintsika ato anatin'ireto vaovao ireto. Taranja baolina kitra laviny SSML Geco Plus na AS Demana nandritra ny andro fahenina amin'ny fiadinan'ny tompon-dakana Analamanga. Mbola mitarika hatrany kosa ny tana formation. Fanamorina motocross tsara toerana izao Razafin-Drakoto asana amin'ny fiadinan'ny tompon-daka Madagasikara eo amin'ity taranja ity. Nisongadina indray mantsy ity farany tamin'ilay hetsika cross Oskovarina Kolasy. Basket sy matrinina lasa ny EFT ny amboara teo amin'ny sokajy vehivavy, tsy totosa kosa ny famaranana teo amin'ny lehilahy noho ny fahatapahan'ny herinaratra. Azatonona moa fa rahampitso amin'ny enora sasany no anarahantsika ny anjinjiny mikasika ireny maresaka ara-panatanjahantena tamin'ny herinandro iny ao anatin'ny fandarana Top Chrono. Rahampitso amin'ny enina sasany zany ny fotoana amin'ireo piti ny tontolony izay fanatanjahantena izay tapitra treto ny Viva Événement ankasitrahana isika rehetra nanaraka izany hatramin'ny farany. Nathalie Ramanambe no hiaraka amintsika ao anatin'ny fotoana ny fampahalalam-baovao amin'ny fiteny frantsay. Rahampitso amin'ny 12 ora sy fefany kosa ny fotoananao manaraka amin'ny sampana fampahalalam-baovao ny Viva. Veloma tompoko. Hitanao Solidis Garantie antoka ankoatry ny fanohanana anay tamin'ny dossier ny ilaina dia izy koa nanome antoka fanampiny amin'ny findramam-bola tiako natao. Des produits de qualité et original à prix hyper compétitif. Baolai, toujours meilleur. Solidis Garantie et Baolai vous ont présenté Viva Événement.